mampifaliana indray tompoko lasa tompoko vavy no itsidihana ny tokantranonao amin'izao arivarivan'ny asabotsy izao ato anatin'ny fandaharana sokona sisy indray no hiaraka amintsika ato anatin'ny fandaharana renim-pianakaviana anankiray miarahabany sisy dia faly miarahabanao rindra dia faly miarahabantsika mpijerina tokantrano koa manaraka n'izao fandaharana tsokonina izao ianao any an-tokantrano koa dia manaova toy ny madame sisy raha te hivahiny atao amin'ny fandaharana dia atsony 034-21-326-77 fa amin'tian'io ity loha izy sisy no vahintsika dia tonga dia anontaniako any sisy hoe inona no sakafo karakaraintsika androany sakafo karakaraintsika androany a dia atodokena atao saosy a dia lasary laisoa sy karoty zay zany no sakafontsika amin'tian'io ity ampiarahantsika amin'ny vary a fa milohan'izay rehetrarehetra izay aloha dia jerentsika indray ny vidiny entana eny an-tsena dia avy antsika mikarakara adokena 2000 ariary tongolo 100 ariary tongolo gasy 100 ariary karoty 700 ariary laisoa 300 ariary ary voatabia 100 ariary tonga eto amin'ny fikarakarana ary tsika amin'izao fotoana izao ahoana indray nanaovantsika an'ilay adokena sisy ny anaovantsika an'ilay adokena dia mba hanadiovantsika an'azy a dia alona amin'ny rano mangatsika izany a lay atodokena mba hanasoratsika an'ilay fila tsirairay kely majinika manify ao anatiny io a alohan'ny karakarantsika azy satria tokoa moa ny atodokena misy an'ilay ataontsika hoe fonony manify iny a tsy dia tsara loatra iny rehefa fihinanana azy dia mila isorina mila isorina alohana rano mangatsika izany iny a dia tsy hoatsika moramora atsika eto moa efa niala le izy de vita zay de ina indray natao de rehefa vita ary zay a de mampiasa anao ny saosy zany tsika de ny voatabia sy ny tongolo tonga de voatabia anakifery no ampiasantsika de hita le tetehana somary lehibebe somary lehibebe a le voatabia ataontsika saosy zany izy ty ataontsika saosy tsotra kely ny atodokena moa tsy ela masaka koa fa vetivety tsokona moa zany dia zay dia ampiarahantsika amin'ny gros oignon anankiray tongolo sy voatabia toy ny saosy mahazatra fataontsika any an-tranony a dia ampiarahantsika amin'ny atodokena dia rehefa vita izay a dia ataontsika ao anaty vilany a andrahoantsika anazy lapoaly ny ilainao vilany vilany ataontsika le dia araka ny fa torohevitra tsara moa rindra dia tsy dia azo atao a ny mamay izany ny menaka fa aloha tonga dia mirotsaka ny voatabia sy ny tongolo a dia alefantsika koa ny menaka zany hoe tsy sotena zany ny voatabia fa tsy mandy io sotrobe sotrobe rindra dia menaka ataontsika sahabo a eo amin'ny roa sotro eo izany no ataontsika aminy tsy dia rehefa vita izay a dia ataingintsika amin'izay mba hampatsara sy hampamora masaka anazy tsy ho mendimendy a dia tsara raha saromantsika kely izy izany mandra-pahamendimendiny io rindra dia ho karakaraintsika ny sakamalao a sy ny tongolo gasy ampiarahantsika aminazy tongolo gasy io amin'ny asiny anatiny izany dia rapentsika majinika izany ataontsika etoizy dia sakamalao koa rapentsika koa ny sakamalao sasany eo dia ampy mampiarahantsika amin'ny lasary izy ity rehefa misy marikivikivy ny anaka satria natokena tokoa somary matavitavy izay matavitavy no somary ridritra makatsirona raha mbola tsy nanatra ianao dia somary makatsirona atody na nofotrondro izay izy io dia mila asiana hanitra maro a mba tsy hampalany azy zay hanitra hitanao ohatra anao dia tsara ampiasaina aminazy daholo ohatrany hoe misy poivre ao kari zay tianao dia afaka ampiasaina miaraka aminy fa eto aloha ny ms sisy dia sakamalao sy tongolo gasy ary sira zay dia ampy rindra tsy maninona raha tonga raha dia afangarontsika amin'ny saosy io a mba hamasaka anazy rehefa avy eo a dia tonga dia afangarontsika ao zay zao izy misarona dia efa hita rindra hoe masaka la saosy
dia rotsika kely. Misy mahasamihafa azy mihitsy ny tongolo sy voatabia miandry mamay menaka voarotsaka. Misy samihafa mihitsy. Dia miandry menaka mamay iny izy mahavoangody satria diso matsiro loatra fa mila atao an'izay fanasa. Ninona sakafo dia mety an'izay daholo? Mety. Na hoe ianao mahandro hena ary ianao dia mirotsaka ny hena alohany dia alefa ny voatabia miara-malemy ao. Izay mihitsy fa le izy. Mahay izany ilay hotany tsy dia tsara izany. Dia miandry an'io masakitsika angamba dia tsara raha tonga dia préparena le saosy vinaigrety amin'ilay laisoa tsy maninona. Daholo. Atsika bolaky. Dia sotra. Mety daholo izay ampiasaina. Dia ny amin'ny lasary laisoa izany nolomantsika vinaigra sy atao saosy vinaigrety efa araka ny mahazatra antsika izany. Menaka roa sotro. Menaka roa sotro dia sira. Sira eo amin'ny tapatapa-tsotro dia ampy. Dia ampy. Ilay laisoa moa no tiana lomana voalohany. Lomana voalohany. Vinaigra. Satria poivre kely mba hampatsara le lasarytsika. Iny mametsiro. Jerentsika ihany aloha rindra sao dia masaka le saosy. Efa masaka izy. Rehefa masaka izany le saosy dia arotsakitsika amin'izay le atotokena. Efa ny diovina araka. Efa ny diovina. Sisiatsika teo. Tsy adinotsika ny manisy sira. Sira koa kelikely ihany fa rehefa masaka fa manampy tsy manampy. Mafary ampiarahantsika amin'ny hoe fa masaka. Dia somary arona izy dia eo izany ianao vao mitetika amin'izay hitiavanao anazy n'ilay atotoakena. Ao izy voatapatapahana. Ao izy voatapatapahana. Io izao izy efa mahazo an'ilay ohatrany natodiny lasaiko tao. Natodina no fotrondro. Dia rehefa ritra amin'izay izy mba hanamasahantsika anazy tanteraka mihitsy dia asiantsika rano kely hamasahana anazy. Vita izany izay rano izay sisy dia efa masaka. Dia masaka. Izay no atsikona atsikona vetivety monja dia efa vita ny sakafo. Miandry an'ny toritra izany tsika. Dia saromantsika. Dia saromantsika. Dia mandraparitra an'ilay atodoakena dia karakara an'ilay lasary indray tsika dia le alona tsy dia asiantsika grosse oignon anankiray io izany. Menaka roa sotro, vinaigra iray sotro, poivre efa nasiantsika sira. Efa nasiantsika sira. Dia ny amin'ny lasary izany tsy dia ataontsika vaventy ohatrany tamin'ny laoka fa ataontsika somary majinijinika. Tetehana mahitsy aloha izay vao tetehana mahitsy. Satria izany tia mila ilaina alona amin'ilay laisoa koa. Tongolo iray dia ampy. Ilay laisoa aloha izany lomantsika voalohany fa ny karaoty rehefa farany. Rehefa farany vao sotentsika kely. Laisoa mantsy somary mafimafy sady elaela masaka izy. Dia afangarontsika ao anatin'ilay vinaigra. Ity izany afangatsika amin'ny roma mihitsy. Tsy maninona fa tonga dia afaka alonantsika miaraka amin'ny laisoa. Dia afangarontsika tsara alohana izy. Rehefa fontry ny vinaigra tsara dia somary fitipitana koa. Rehefa masaka moa izany laisoa izay vao afangarontsika ny karaoty. Tamin'ny herinantsika efa nahita lasary koa niaraka tamin'ny fafa lasary karaoty sy haricot vert dia androandray ianao mihinana lasary karaoty sy laisoa.
fangarotsika tsara mihitsy izy a amin'izay izy a malemy tsara dia avelantsika milona kely amin'izay izy avy eo dia miandry a ny amasahan'ilay atotoakenytsika rindra jerevana matetitetika fa somary miraikitra izany izy rehefa raha tsy voatsiry dia efa ritra izy raha vao tsy voatsiry mbola tsy dia miandry kely fotsiny tsika sisa dia avy eo tsika manao any lasary sauté any karaoty amin'izay rehefa avy eo amin'ilay karaoty koa izany a ataontsika ohatra ilay nanao voatabia sy tongolo teo ihany tsy hafanaina koa menaka fa tonga dia rehefa avy eo dia apetraka menaka dia alefa fotsiny ny karaoty menaka manta menaka manta sahabo a eo amin'ny kelikely satria ilay laisoa efa nasiana menaka dia tsy maninona mihitsy tonga dia nalefa ho foana koa ary ity dia tsy maninonaninona satria izy raha vao sauténao dia na ny couleurany ara dia simba amin'ilay mamay be tsy mila sarony eo tsy maninona na asiantsika sira kely fotsiny ary eo tsy maninona atao famenao ilay sira ilay laisoa dia vita io rehefa ridritra dia miandry an'ilay lasary tsika izany mbola tsy ao tsara mihitsy ny famasahandrindra tsy diminitra izay raha ela indrindra dia masaka le servel dia afangarotsika ihany aloha ilay laisoa mba hamasaka anazy tsara izao izy izao dia efa zao atao hoe masaka rehefa mihetrihetra izany ilay laisoa dia efa masaka izy izay avelantsika mangatsika vela mangatsika ilay karaoty a izay vao afangaro izy avy eo mandra-piandry an'ilay karaoty a tsika amin'izao tany izao dia aloha hijerika indray hoe nasina avy ny singa rehetra nampiasaina tamin'ity sakafo ity masaka ilay lasary a dia ho afangarotsika amin'ilay laisoa amin'izay izy ny vary moa efa nomaninay meloa efa vonina isan'ilay loka sy ilay lasary dia afangarotsika ao anatin'ilay laisoa efa natao a saosy efa milona tsara mihitsy izy izao afangarotsika tsara rindra le vinaigre tamin'ilay laisoa iny moa izany dia efa ampy iny dia efa ampy a masaka anazy roa iny vinaigre iny dia le loka sisany apetrakitsika eo ambony lovia koa izao ary famolona tsara ity a nankaiza ny sotro be atsika fangarotsika tsara mihitsy a hitambatra le laisoa sy lasary toy izao izany ilay tokiana efa natao saosy jerentsika ny fomba fanaovany sisy azy eto ito ilay nitapatapahana araka ny sitiana teo izay itiavanao anazy dia tsy mipotehany be teto a fa somary zareo tsy ataontsika hoe zaraina telo ny anankiray dia zaraina telo ny anankiray indrindra dia ataontsika eo akaikiny koa ny lasary efa masaka tsara ny lasary asiantsika haingony kely
tsiketan'ireto. Dia toy izao indray izany a ilay vary miaraka amin'ny atokena saosy sy lasarika retsiray soa. Mihitsy manan-tena izahay efa ho averinao any an-tokantrano any ity sakafo nentin'ny sisy tamin'ity anio antsika ity a, atokena saosy miaraka amin'ny lasary dia vary nampiarahantsika miaraka aminy. Dia misaotra betsaka ny sisy izahay. Dia misaotra betsaka anao kory indra, dia misaotra antsika mpijery tany an-tokantrano tany a nanaraka ny fandaranay. Amin'ny henany toy izao dia mbola hisisy hatrany no vahintsika ato anatin'ny fandaharana. Etsy ampamaranana ary dia tsy hainy tsy hisaotra anao any an-tokantrano tany a nanaraka anay hatramin'ny farany. Isaorana i Sofia Rabetokotanina no nitaovin'ny sy nitarihan'ny mpanolotra, isaorana ny teknisiana rehetrarehetra ary tsy adino ny napy akanjo ny Dina Shop eo Mahamasina. Aza adinoana ny famerenana ny fandaharana raha ampitso amin'ny sivy ora sasany. Izay ara fa dia veloma daholo tompoko amin'ny henany toy izao indray. Dia mandra-peona indray tompoko.